Vahaony Oloko. Vahaony Oloko. Andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra. Ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahaony Oloko. Vahaony Oloko. Nandeha-tanteny izy mba asitra. Aku nanisik Ampunyang palay Aminiran Miarabantsika rehetra ponina eto Fianarantsoa sy ny manodidina rehetra amin'ity andro mahafinaritra takareva ity na ity maraindraina ity no ahitanao anay na mitambajosa-tserasera ihany koa naiza dia ampitiavana be no hidina ny tokantranontsika menakavy amin'ity fotoana an'io ty ny sabotsy ho avy izao sabotsy 27 ny volana janoary na hoe raha ampitso izy zany zay fotoana andrenesanao sy ahitanao moa zany tsy de hay loatra fa de fantatra fotsiny de sabotsy 27 ny volana janoary ka de ampitiavana be no anasantsika menakavy ho tonga analika le fotoana lehibe fotoana goavana fotoana manamaizy azy eto tapitanoana Fianarantsoa ato amin'ny foibe ny vaon'oloko atarandolo ambadiky ny station sella izany iatsona atsika vahoaka Fianarantsoa satria mamangy atsika eto Andriamanitra amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra sy ny afatra mezinezina sy ny mpanompon'Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra zay avany amin'ny foibe Antananarivo ihany koa satria dia fa migadona eto Fianarantsoa tokoa izahay eo ny pasteur René Andriana Solo eto ihany koa ny tenako pasteur Fianarantsoa miaraka amin'ny délégation mafonja zay no everina fa goavana de goavana sady anatanteraka ny fotoana lehibe amin'ity sabotsy ty eto atarandolo no anatanteraka le batisa amin'ny fibebahana lehibe zay totsaina ny mazengy eny amin'ny terminus ny bus 12 21 sy ny bus 48 izany eny mazengy farany bus 21 sy bus 48 no anatanterana ny batisa amin'ity alahady ity batisa amin'ny fibebahana zay anoloran'ny olona siana mafisan'ireo olona maro amanjatony maro ny tenany ho an'i Jesosy tamin'ity herinandro tsika de niresaka mba ny fifoazam-panahy sy ny fomba tonga avy amin'ny fifoazam-panahy ary tamin'ny lesona farany teo dia nanambara taminao ny tenako ny amin'ny tantaran'ny any asa safiry izay nidiran'ny fanahy maloto tao anatin'ny fony ka nahatonga azy ireo namitaka nahatonga azy ireo tsy nandeha nahitsy nahatonga azy ireo nyolakolaka nahatonga azy ireo tsy aina tamin'ny fahamarinana nahatonga azy ireo feno fanahinany amin'ny fiainana sy ny hoavy dia nisy fanahy maloto tafiditra na devoly asan'ny satana tafiditra tao anatin'ny fony dia le fifoazam-panahy zay nendrandrainy sy mba natenainy de tonga dia tapina tanteraka tsy hitan'izy ireo zany ary tsy fantatr' izy ireo ary tsy voaraina izy ireo zay tian'Andriamanitra natao tamin'izy ireo androany tsika dia iresaka hatranony amin'izay toe-posy fomba fahana mahita ny voninatr'Andriamanitra izay alohan'ny zavatra rehetra nefa dia hivavaka ny tena koa ametraka nyty fotoana ity eo an-tanan'ny tompo ray malala tsara indrindro misaotra betsaka anao ny amin'ny fotoana fahana mizarany amin'ny afatrao amin'ity fotoana mahafinaritra ity fitahina lehibe ary raisinay fandresena ho anay sahady ny fiarahana amin'reto olona marobe izay manongila tsofina miaino amin'ny onjam-peo na mahita amin'ny fahitalavitra amin'izao vanim-potoana izao tena raisinay ho fitahina lehibe zany satria tsapanay fa mamangy anay amin'ny alalan'ny teninao ianao taio ary ny afatra izy fetraikany eny amin'izay mandray ny afatra ary taio ny teny tena ifamatotra ao anatin'ny fiainanay amin'ny anaran'i Jesosy amen eny tompoko tsy ampiandry ela fa tonga dia avakitsika avy hatrany ny ato amin'ny apokalipsia toko 7 andininy 20 no vakina amin'ny anaran'ny tompo hoy izy manao hoe
indro efa mitsangana eo ambaravarana ka mandondona raha misy mihain'ny feo ka mamony varavarana de hiditra ho aminy aho ka hiara misakafo aminy ary izy amiko raha misy mihain'ny feo koa izy dia tsy afy fa amony varavarana de hiditra ho aminy aho hiara isakafo aminy aho raha misy olona mihain'ny feo ako de hiditra ho aminy aho hiara isakafo aminy raha ho vohainy varavarana ry ralasanambavy misy zavatra anankiroa zay ngeza be o zaraiko aminao androany olona zay baiboly raha misy mihain'ny feo ako ka mamony varavarana zany hoe misy olona mihain'ny feon'Andriamanitra ihany fa mbola mety manidy varavarana mbola mety manidy ny lalakombany de zao lazain'ny baiboly ho an'ireo olona mihain'ny feo ka mamony varavarana de afaka miditra ao aminy aho ary afaka miara misakafo aminy koa ry ralasanabavy ny fomba ahafahanao ho tonga ny fifoazam-panahy de vandresantsika teto lay toe-po de toe-panahy raha voasikafan'ny olona anankiray mivaravarany fony ho an'Andriamanitra iain'ny feon'Andriamanitra tahaka izao ka manokatra mivaravarany fon'ny olona anankiray de tsy miandrela Andriamanitra mandray fanapa-kevitra fa hoy izy tonga de midy tsara efa sikafany varavarana raha lasenambavy zava-dehibe zany idiran'Andriamanitra atsehatra zany ny fiainana zava-dehibe zany idiran'Andriamanitra atsehatra zany am'izay rehetra atao tadio fa am'izao fiainana zay iainantsika miasarotra andro aman'alina zao dia maro ny olona no tapidalakale maro ny olona midivotry ny rano ny tranony maro ny olona mihainao anaty fahoriana mihezinezina ao anaty tsy finanankanina ao anatina karazana mosary ao anatina karazana zavatra maro samihafa zay manavesatra ny fo ny ady sy ny fifamaliana man'olona tsy andaniny ny kalazana olana maro sedrainy eny andalana eny tsy azo sakanana fa zao lazain'ny baiboly raha misy mihain'ny feo ako ka mamony varavarana de hiditra ho aminy aho izy izy raha lasanambavy ny zava-dehibe rehefa mandray toroteny tahaka izao de tsy ny mandray toroteny ihany ny tena zava-dehibe fa manokatra le varavarany fonao ihany koa mba hidiran'Andriamanitra atsehatra eo amin'ny fiainana hoy aho hoe reo de mba amin'ny alalan'ity toroteny ity no amangin'Andriamanitra anao mba hiazakazaka amonjy an'le fotoana lehibe raha ampitso eto amin'ny tarandolo ato ambadiky ny station sel ato amin'ny vahaony oloko reo de mba amin'ny alalan'izao toroteny zao lay Andriamanitra te hiditra atsehatra ndray atanana an'ilay ady sy ny olana zay atrehanao reo de mba amin'ny alalan'izao toroteny zao no hidiran'Andriamanitra atsehatra tena anamboatra ny zavatra rehetra zay mahavery hevitra anao Andriamanitra de tsy mba manao akeriny na manao karazana adaladala na adalana raha mitsidika fanan'olona ray na mamangy fanan'olona anankiray fa mbola mifampiera aloha izy ary mametraka ny safidy ny anatrehan'le olona atadio fa ny safidy mipetraka eo an'lohanao de tsy afy fa fiainana na fahafatesana ny lazain'ny baiboly raha te hanana fiainana ny olona anankiray lazain'ny baiboly dia tsy maintsy mampandroso an'Andriamanitra eo amin'ny laona izy eo amin'ny fiainana izy ry mpanompon'Andriamanitra ry mpijery fahitalavitra kristianina malalo atsary manomboka androany ireo karazana lalana tsy nety rehetra teo anoloanao zay nitanterahanao atsary manomboka androany ireo toe-po ratsy rehetra zay nabloke ny fiainanao
tsy nahatafavoakanao zay nahatonga amin'ny fiainanao mivenjivenjy lasa miodikodina fotsiny atsara manomboka androany ireo karazana toe-po tsy mendrika rehetra zay toe-po tsy tokony iainanao ina hoenao zavatra mitsanga enoy tsara rehefa mandray toriteny ianao dia ny toriteny tsy mba tahaky ny kabary ny kabary dia tsy mba hinanakanina fa ny toriteny dia tadio fa mamelombelona fanahy mamelombelona ny fo mamelombelona ny fanantenana mba hatonga ny fonao ho sitrana mba hatonga ny fonao mba tena ho tonga amin'ny fifoazam-panahy dia mila tenin'Andriamanitra io fonao io ahatonga anao andehany amin'ilay fifoazam-panahy marina hoy ny baiboly raha nisy ny hain'ny feoako ina moa le feon'Andriamanitra toriteny ane zany toriteny zany raha te ho velona ra-panahy ny olo anakay dia tsy maintsy mazoto mihaino toriteny mihaino afatr'Andriamanitra mihaino ny azo everina manao hoe ny toromarika omen'Andriamanitra tokony hanoatra lavitra noho ny fiandrasanao kabary ny filoham-pirenena ny hoetahitaponao iaino an'Andriamanitra tadio fa rehefa miaino an'Andriamanitra ianao raha lasy anabavy rehefa miaino an'Andriamanitra ianao ka amony varavara ny fiainanao dia zay Andriamanitra vao afaka miditra tsetra eo amin'ny fiainanao raha vao ianao zany no tsy mahaino an'Andriamanitra tsy mahafantatra zay tian'Andriamanitra holazaina fomba hoana moa nidiran'Andriamanitra tsetra eo amin'ny fiainanao zany aneny tombotsoa anao eto Fianarantsoa e andanina ivola sy arena mihitsy itoriana filazantsara eto aminao amin'ny alalan'izao fahitalavitra izao amin'ny alalan'izao onjam-peo izao amin'ny alalan'ny tony tambajotra-tserasera maro samihafa itony satria tsotra rehefa mihaino feon'Andriamanitra ianao dia afaka mandray safidy afaka misafidy zay tokony lana izoro anao ianao na mbola itoy amin'ny ditry ny fonao na hanova lalana kapitra an'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao ry rahalahy ranabavy ny azoko atao aminao androany dia manoro-hevitra anao raha mihaino toriteny tahaka izao ianao dia aoka mba ho pakatony teny aoka mba hiainao anatina fakatoavana raha manasanao izahay ho tonga etsy aktarandolo amin'ity sabotsy ity dia tsy hoe manasanao mba ho tonga pinina mpivavaka amin'ny vaon'oloko fa manasanao mba hiainao an'Andriamanitra andray afatra lehibe sy mezinezina avy any an-danitra ahafahanao mahita zay lalakombanao ahafahanao mandeha amin'izay lalana tokony izoranao mba ahafahanao anatsahatra avy hatrany zay lalana tokony tsy tokony izorana hitanao zao be dia be no voka-dratsy nateraky ny cyclone mandalo teto Madagasikara any amin'ny route Mahajanga na lalana maka Mahajanga zao dia tapaka ny lalana tapaka ny lalana mampitoy amin'ny Mahajanga lasa misy transportement inona ny antony eno tsara zay resako aminao rehefa tapaka ny lalana dia mampita afatra avy amin'ny alala ministera ny asa vavety ny fanjakana malagasy manao hoe ampahafantariny olona fa tapaka ny lalana any anjiji tapaka ny lalana maka Mahajanga zay no afatry ny fanjakana ary ny tompony andraikirehetra dia samy mandray ny andraiky ny ao ambadiky zany mampafantatra an'izao ny météo manao hoe mbola ho avy ny orana mbola maro ny azo everina fa atahorana ny tondra-drano atahorana ny kazana rano miakatra amin'ireny rano rehetrareny zany no anjaran'ny fanjakana dia ny anjaran'ny olona dia misafidy na izy mbola isososy ihany dia raha misososo izy dia nefa rano latsaka ho akady ao raha mbola misososo ka hiteny manao hoe zara ngatsy maintsy mandeha fotsiny a fa rehefa mba nampahafantarina lay lalina tapaka dia ny anjarany raha manam-pahendrena tsara le olona dia hoe ay aleo aloha zany ahemitra amin'ny manaraka andray ary aloha
ny fandehanako any Majanga, ny fandehanako mandeha Makariananary raha tapaka ny lalana riavana malala. Zany ny anjarany mpitoroteny de mampianatra anao. Farasandry amin'ny vavy mbola mandeha amin'io karazana toe-po ratsy io ianao, amin'ny toe-panatsy mendrika, amin'ny toe-po feno vesatra sy feno karazana fiatsambatsy ndreo de lasa ny akadiny nefa ranao. Zany mahatonga ny mpitoroteny mampisahatra hoe attention, farasana tiavy mivavaka mbola toizanao io lalana io, sao de zava-doza ny tranga. Zany ane riavana mahatonga amin'ny baiboly raha misy memy feo kozy izy ka mamony varavarana mbola condition miaino aloha de aveo mamo raha mo za mino fa enao eto Fianarantsoa de mba anisany amony varavarany fonao idiran'Andriamanitra tsehatra eo amin'ny fiainanao. Ny eto amin'ity fandaran'ity de fanetanana anao mba tsy ho diso lalana, tsy ho diso fanapahan-kevitra. Hoe raha mba omeny tompo fotoana asoora ihany ianao de hijery telefona ve fa tsy mba de ho any am-piangonana amin'ity asabotsy maraina ity. Raha mba omeny tompo andro sy fotoana ihany ianao mba hivavahana amin'ity asabotsy maraina ity de mbola andeha anao bazary hiatsena ve na anasa lamba ve fo andeha hivavaka fa toromarika ny menanao de enao mandray fanapahan-kevitra hoe tena mahasoa aza ny toroteny zany, aleo andeha hivavaka. Miantso manokana eto satria izy délivrance mafonja sy goavana zay ho atao ho an'ny fon'ny olona zay tafitohana tamin'ny fiainana teto eto Fianarantsoa amin'ity asabotsy ty. Mety nanafitohana anao ny zobavinao, mety nanafitohana anao ny rafozan-dahanao sy ny rafozam-bavinao, mety nanafitohana anao ny mpianakavy rehetrarehetra ny prêt-à-pot aminao, mety nanafitohana anao ny mpiara-mivavaka aminao, mety nanafitohana anao ny pasteranao, de izy délivrance angeza be amin'ity asabotsy ty hidelivrentsika andreo devoly zay namatotra ny fonao, zay nangeja ny fanahanao. Mety tsy hoe ny vady amanjany ny prêt-à-pot aminao ihany nanafitoana anao fa na ny vady amanjanako koa raha mety nanafitoana anao de izy délivrance angeza be zay ho totosaitsika amin'ity sabotsy ty. Tena mahasoa atsika, tena am'le mapety anao mihitsy. Noho izany aza tara ilay fahasoavana tian'Andriamanitra ho zaraina fa tsy any roa tsy any telo ro eny fotoana e. Fa raha amin'ity sabotsy fahavalo amby roapolo ny volana janoary ity no hamangin'Andriamanitra ny fonao andao hiazakazaka anatona etsy ataran-dola ambadiky ny station cell ao amin'ny trano be ny vahaon'Oloko. Ery amin'ny station cell ery dia efa isy plaky, efa isy an'ireo mpanompon'Andriamanitra ilanja plaky ny vahaon'Oloko. Tahaka zany ihany koa ireo anabavy zay manao saron-doha eto amin'ny sapanana makao amin'ny toeram-pivavahana makao amin'le trano be efa mipetrapetraka fandaminana ianao sisa ho iaho ka de matoka fa izao afatrafatra izao de anaitraitra ny fonao mba hiazakazaka mba tonga anao tsy atorotoro manoloanan'io zavatra mahazo anao io. Enao aza mieritreritra manao hoe ny asarotro ny fiainana mihitsy nefa mahapotika azao, ny olana amin'ny fiainana mihitsy nefa maharava azao. Aza moramoraignao zany fa ny tena marina tena io problème oponao io no mahatonga anao tsy tafavoaka. Io kazana vesatra ao anatin'ny fonao, ianao mbola be fialonana be kazana ratrapo, ianao mbola mitady amalifaty io mihitsy ny fototry ny olanao io. Ianao mitady mbola andeha amalifaty de tady ho tezitra lava io tena problème anao. Raha mety tongava ho délivrena, tongava hivavahana amin'ity sabotsy ty fa mahasoa anao kokoa no ametrahan-tanana hivavahana satria mba amin'ity sabotsy farany volana ity zany de mba isy fametrahan-tanana isam-batan'olona ho ataonay pastera ireo. Tena mahasoa anao na iza ary navaiza matoka fa tsy anenenana ny fahatongavanao amin'ity fotoana ity de mirary soanao ho tonga soa tompoko. Alohan'ny amaranana fotoana dia tiako manambara zany fa sabotsy fahavalo amby roapolo ny volana janoary ho avy zao na amin'ity sabotsy ty de izy vavaka délivrance lehibe ho an'ny fo
zay ho ataoko manokana ho ataonay sy pasteur René ary ny pasteur Joseph Arakotonandrasana, ny pasteur Mbola, ny pasteur Albert, ny pasteur Herzou, ny pasteur Tsito, ny pasteur maro samihafa ifandrimbonao izahay vavaka ho anao ary tsy anaiky raha tsy ho afaka ianao. Ao ihany koa ny pasteur Alsola Zafy Salama ho délivrenay ianao, anampy anao zahay ivavaka ny tenako. Raha eo misaotra anao aho noho ny amin'ny fotoana zay nafahana nitondra zay zavatra zay tamin'reto piainy marobe sy mpijery marobe an'izao fahita lavitra izao. Taio izy reto ambino izy reto ary mino fa izy fiatraikany eo amin'ny fony izy reto zany afatra izany ka tsy hompiainy mpanadino izy reo fa hompiainy mpakato ka tsy hamitaka ny tenany. Raha nosokafanao anay ny varavaran'ny lanitra ary indrindra ny fotoana lehibe amin'ny sabotso avy zao na amin'ny tia sabotsy ty de mino fa tsisy toe-po iavinavina ty anatinay ka ilaza mana hoe tonga ao aminareo reny misy fiangonana fa ny toe-ponay de tsotra te iovy zahay tahaky ny toe-pony zaza, tahaky ny toe-po mahitsy tsy misy folakolahana. Ta io ara ny fony tsirairay avy iala ao anatin'ny foniny olona ne ny kazana feveran-tena ho zavatra na ny fanamarina tena fa hita ao anatin'ny fonay kosa toe-po tsotra, toe-po vaovao avy any an-danitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Maniry ny eo aminao ny tenako amin'ity asabotsy fahavalamboroapolo ny volana janoary ity miaraka amin'ireo mpanompon'Andriamanitra marobe zay tonga eto Fianarantsoa izarany afatr'Andriamanitra amin'ny alalan'ny toroteny mafonja amin'ity asabotsy ity. Izy délivrance lehibe sy matanjaka iaho ary délivrance fametratany isam-batan'olona tena masoanao, tena masoanao ka na avy orana na mainandro na misy herika na mangatsiaka zao no izy ndao iazakazaka hitady an'Andriamanitra. Azadoina ihany koa nefa fa ny fotoam-bavaka rehetra mandritry ny herinandro de mitoy foana latsinainy ka hatramin'ny zoma amin'ny enina maraina, latsinainy ka hatramin'ny lakamisy amin'ny 12 atoandro, latsinainy ka hatramin'ny lakamisy amin'ny 10 arivo. Eto amin'ny trano be ny Fianarantsoa ihany no anatanterahana an'izany. Azadino ny batisa amin'ny fibebahana zay ho totosaitsika eto amin'ny trano favana voan'oloko manerana ny Fianarantsoa eto Mahazengy, eto Mahazengy farany bus 21 bus sy ny bus 48 de samy tahin'Andriamanitra de mirary soa atsika re menakavy anao eo farany herinandro ampifaliana daholo any atsika menakavy. Soava tsara ao amin'ny Jesosy Kristy tompo, tahiny Jesosy tompoko. Afaka makativy ianao ny anabavy avy vetivety tsy fitiaka mafy zany. Alleluia. Satria za mino fa tsy hiverina tsony ny arety mandrakizay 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 asy fitiaka mafy zany. Fiadanan'i Jesosy izy moa ny anaranao ranabavy Irène. Izy moa de mipetraka any Frantsa fa nalehany aty Madagasikara dia nitsabo tena. Tavy alleluia mafy. Ny fanaon'ny olona rehefa makany Frantsa dia andeha aninany hitsabo tena fa izy ndray avany Frantsa ka aty Madagasikara aninona satria misy Andriamanitra manao zavatra tsy takatr'izay eto amintsika eto. Tavy alleluia mafy zany. Nanana aretiny izy tany andafy tany Frantsa miasa any izy mipetraka any ary tsy possible sitrana tany mihintsy ny tetezana dokotera maro. Ahoana inona tsara le aretina anazy any anabavy Irène? Hypotension de cardio le fotsy mitepitsony de lazain'zareo hoe tsisy fanafoditsony sady tsy mety atao ninina fa mety maty rehefa matory, mety maty à n'importe quel moment. Zay teny dokotera, zay teny dokotera rehetra na cardiologue ary de tsy nanaiky afa tena katy de miseho no aretina io manahoana rehefa mihetsika aminao? de any an-dafy hoe de safotry indimy isan'andro fa tena safotra be mihitsy. Safotry indimy isan'andro na ny ampiasana ary na eny an-dalana na eny an-dalana de alainy pompier ny an-dalana amin'ny arabe de entina any amin'ny hôpitaly fa tsisy fanafody fa asiana sérum maray fotsiny de mody. Zay de tsisy fanafodiny mihitsy tsy tany vazaza anaovana anao? Tsy tany. Zay no nalehanao taty? Ie. Iza nandresy lahatra anao hoe makanisa ty? I ravaviko. Ie. Hoe andao any amin'ny voan'oloko izy fa any manasitra. Atao
mafy zany misaotra jesosy alleloia misaotranao firy volana zay no niverenanao le teto Madagasikara nahatogavanao tatio tamin'ny 28 novembre vito de manahoany ianao zao efa salama tsara mihitsy tovy alleloia mafy zany tsisy an'le mienjenjera indimy tsony tsisy alleloia andeha ho iverina any andafy ianao raha fakapitso ie iverina mino anao fa tsy miverina tsony aretiny mandrakizay tsy miverina tsony mandrakizay jesosy ary zany voaty fa tsy saraka ami' jesosy tsony mandrakizay tsy saraka amin'andriamanitra tsony fa de aty ho fiangonako aty amin'ny voaniolika tsy misaraka amin'ny voaniolika tsony a mandrakizay efa nanao voaty any frantsa moa ao Paris efa misy trano fivavahana vaoniolo koa de manatona any ianao rehefa tonga any de efa tsisy mietsiketsika mienjenjera toratorana tsony amizao tsisy tsony asivydiaka mafy ny olona raha marary eto Madagasikara makany an'iny izy hitsabo tena hoe fa ny mahafinaritra ndray rehefa tsy voavahany zareo vazaha teneny ny havanao any rehefa tsy vitany makany asa tia Madagasikara hoe ataovy alleloia maheresy anao ranabavy ireny ho sitrany anao misaotra besaka paster Ertina amin'ny encouragement anao ny soutien anao tamiko fa tena misaotra besaka fa ianao miaraka ny teninao za mivavaka fa tsy mpanasitrana fa nyteny jesosy fotsiny no arahako fa de anao mivavaka de tena nataoko ara-dalàna misy lifa sitrana alleloia maheresy tahiny tompo a aloha mbo tsofoko rano ianao jesosy vavaka ho any anabavy irenina tsy miverina tsony ny aretina ny frantsany mandraky zay tsy hotatsony coronavirus koa izy amin'ny anaran jesosy nininy naretina mampidoza sy mampatahoatra ny olona any tsy azo azy zany iverina eto izy miaraka amin'ny fahasalamana rehefa ho avy eto Madagasikara ndray misy saotra jesosy ho mpanomponao ho ampiasainao zary joro vavolombelona any frantsany a amen asivitiaka anaty zany mahere alleloia tahiny jesosy dao maka place mahery sa tsy maheriny jesosy ivavahanao teneny ny onily anao maheriny andriamanitra ivavahantsika jerenareo an'izany fa ny zavara tsy vita ny vazaha rehefa zavara tsy vita ny vazaha ny frantsy ataovy ao an-tsainy fa mbola misy vazaha beaky ray zay eo ambony ao alleloia teneny ny onily anao mbola misy vazaha be eo ambony ao e misy inona hoe izy zay vazaha be eo ambony ao zay amen satsy amen fa zao fotsiny raisy tsara amin'ny position anao araky ny toriteny teo raisy tsara amin'ny position anao rehefa vonina anompony tompo ianao de andao anompony tompo rehefa vonina akatoa ianao tonga de makatoa avo tena io andriamanitra tsy mandangy io e betsaka ny zava rehefa za nampaheriny io anabavy io nisy fotoana izy tonga ray volana teto mbola nietsika ny aretiny de ozy amantsy azy mino ianao afa mandra-piverina ho any ianao tsy mietsika tsony io aretinao iary tsy miverina tsony alleloia alleloia tahoarinany vavahako azy faran'izay tsy mietsika tsony ny aretiny alleloia vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaitra anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance saenjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefy izy mba Aku nanisik ampun